Mamerina ny fiarahabana antsika eto an-tokantrano indray ny tenako an. Ny Ambassadeur ny Aosoa sy Adia no mandroso an-tokantranontsika ny amin'ity anio ity an. Fampianarana laharana faha-16 indray ny fampianarantsika izay hoe iza tokoa no tena marina, ilay anaran'ilay Andriamanitra iray, Yavah sa Yahoh. Satria tena be dia be mihitsy ny manindry an'izany Yahoh izany foana, dia ahoana moa no mahatonga an'ilay olona nanao an'izay hoe Yahoh izay? Inona no nahatonga an'izay? Ny Yavah moa efa hitantsika tsara ilay Yavah izany. Fa marihiko aloha fa izay olona niaraka amin'i Yavah irery ihany no afaka amin'ny fahotana, dia niaraka amin'i Yahoshua. Fa izay ny olona niaraka tamin'izany Yaho izany na Yahovah izany, tsy afaka amin'ny fahotana mihitsy ireo na oviana na oviana. Mpampanota foana ireo. Ary hitantsika ny haratsiana ataon'ny olona ao anatin'izany sehatra izany. Mitovy tahaka ny hoe ilay ao amin'ny tontolon'ilay Jesosy ihany samy manao ratsy daholo. Izay ny tsy itovizany amin'i Yah Yavah mihitsy. Satria izany Yavah izany izay miaraka aminy tena afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony ary izay no fanaporofoana tsy azo resena mihitsiny ary tsy azo toherina mihitsiny fa tena afaka amin'ny fahotana izay miaraka amin'i Yahoshuah sy Dada Yavah. Ka ny maha-marina an'i Yavah dia noho ny amin'ny fisian'i Yahoshuah niaraka taminy, ny Zanany, ary io ilay niantona teo amin'ny hazo fijaliana dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Avy any amin'i Dada Yavah daholo izany zavatra rehetra izany, satria na ny Fanahy Masina avy any amin'i Dada Yavah no niainga, ary hitantsika fa afaka amin'ny fahotana, rava ny devoly ny dikan'izay. Ilay devoly izay nampaniota ny olona nanomboka tany amin'ny andron'i Adama sy Eva na Adama sy Eva, maty. Rava rehefa tonga i Yahoshuah izay nirahan'i Dada Yavah. Noho izany, ny fisian'ny fanafana ny olona afaka amin'ny fahotana no fanaporofoana fa marina ilay anarana hoe Yavah na hoe Yayavah ary marina ilay anarana hoe Yahoshuah satria tena afaka amin'ny fahotana ny olona. Afaka amin'ny fahotana ny olona. Dia mirary soa antsika rehetra moa sa hotahian'i Yahoshuah hiaraka amin'i Dada Yavah sy Yahoshuah mandrakariva izany tsika. Ndao aloha tsika hijery hoe ahoana moa izany no maha-marina ity teny ity. Dia misy teny manambara fa ny teny hoe o, hoe W dia lazaina hoe fa o, na hoe V. Satria mantsy ilay misy miteny hoe IHWH dia IHVH hozy ny sasany izany. Dia ndao jerevantsika amin'izay indray an, mijery indray tsika ao anatin'ny. Ao anatin'ny tableau indray no ijerevantsika anazy an. Manao ahoana ny tableau-ntsika ato an? Tsy maintsy izay foana mantsy ijerevantsika ny fahamarinana hoe marina ve sa tsy marina. Aiza moa ilay tableau izany? Izy ity. Hojerevantsika indray ilay izy an. Averintsika izany ilay tetragramme. Iode, T, Dia vava, eto amin'ity vava ity misy manao W ihany koa, hojerevantsika ihany ilay izy an, dia ny he. Dia misy miteny fa amin'ny hebreo tranainy an, dia W ny eo. Ary misy miteny kosany a fa ve ny eo? Zay aloha zany ny voalohany zay hoe ity hono zany misy manao an'ity a, de ho azavaiko mihitsy le izy hoe maninona no manao an'izao a, ary maninona indray izy rehefa ve? De misy miteny hoe tsy misy lettre V hono amin'ny jiosy a, fa ity W ity hono a no atao hoe O famaky an'io. Dia ho azavaintsika daholo indray hono ity an, O no famaky an'ity na hoe U. Hojerevantsika daholo ny fahamarinan'izay rehetra izay hoe tena mitombina daholo ve izany hoe etsy misy hono lettre V an, ça n'existe pas an, dia hojerevantsika amin'izay fotoana izay. Dia tsika tsy handeha lavitra be mihitsy nefa tsy misy zahatra malaky ohatran'ny Wikipedia. Ny wikipedia no jerevantsika dia avy eo vao hijery lettre ho asehoko anareo daholo amin'izay hoe tena lettre famakiana io tena V mihitsiny an! Io raha na W io apetaka anao na V apetaka anao an dia V foana famaky an'io. Ary ho azavaina aminao mahatonga anazy atao hoe V. Izay no hijerevantsika androany izany an, ho antsika eto an-tokantrano. Ary tena. Mahafinaritra be ny anarantsika an'izany sary izany. Ndao antsika aloha hamaky ity ivelany antsika ity sary ity fa hamaky tsika fanazavana kely ao anatin'ny soratra masina aty amiko aty a, izay fety amiko aty moa mazava ho azy izany, dia hojerevantsika kely a, tsy soratra masina moa izany fa misy teny hojerevantsika kely ato e, izay no tiako tenenina. Ao anatin'ny Wikipedia. Wikipedia io an. Dia hitantsika eo izany ny hebreu. Misy mantsy ny atao hoe hebreu ancien, dia hebreu inona koa izy io? Hebreu ancien, dia hebreu moderne. Dia hojerevantsika daholo ny tena fipetraky ny atao hoe inona moa ny atao hoe, oviana moa izany hebreu ancien izany no mipetraka, dia oviana koa ny hebreu moderne no mipetraka. Izany aloha mbola jerena io tsika fa mbola misy anankiray hojerevantsika ato aloha ato an. Ity izy ity. Izao. Ity izany dia avy amin'ny wikipedia.org, hitantsika ery ambony ery an. Raha mba azo asoana kely io titre io dia asoana hijevana ilay hoe wikipedia.org ery ambony ery an. Ao anatin'ny wikipedia tsy hijevana ireny hoe, azo asoana ve ilay titre? Asoana kely ilay titre angamba hijevana ilay hoe wikipedia.org kely zany an, mba ho hitan'ny olona mihitsy izy any any wikipedia nareo no mijery io an, ao amin'ny wikipedia nareo no mijery an, dia alphabet hebreu, dia misy soratra amin'izay eo ambany hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, hébreu ancien mihitsy zany ity resahana ity an, hébreu tany aloha zany, zany hoe dia ny caractère utilisé an, ary ny fomba famakian-dry zareo anazy tamin'izany fotoana izany an, no hitantsika eto an, dia izao ilay izy izany, ireto an ilay caractère-tsika hita tao anatin'ny Hebreo Ancien araka ny voalazan'ny Wikipedia, marihiko moa fa ny Wikipedia dia zavatra instance internationale ivondronan'ireo manam-pahaizana amin'ny fandinihana sy maro samihafa, dia ireo izany an no navoakan-dry zareo teo an, dia izao ny famakiana anazy an, le vava izany ny jerevantsika anazy, le V. De le vava zany de io V io voalaza io a, vava ny fiantsoana an'io a, ary V ny nitomboan'le vavan-jareo zany, io itarantsika mihitsy io zany ty. Io V io a de misoratra hoe vava zany a, raha tsy hita, aleo angamba alaiko sary kely a, ny sary no mampalaky azy foana mantsy a, de mazava zany fa tena vava ny resahana eto a, nefa tsika miadana mihitsy ity satria international no miaraka miditra amin'ity resaka ity a, de aleontsika zany hiaraka hijery anazy eto koa am'zay hevitra zay hoe inona marina tena dikan'io a, inona marina tena fiantsoana an'io a, fa iarahantsika mihita zany fa vava zany izy ity le izy ity a, ataontsika menamena, vava, V a, de A, de petit v, zao zany le izy zao. Ka rehefa mahita an'io zany tsika de hoe hitantsika eto zany fa tena vava ny fiantsoana an'io an, fa tsy ho aho zany fa vava ny fiantsoana anazy. Zay mantsy le nivian'le fiteny hoe ho aho, le WAW de ozy hoe ho aho, de mahagaga ihany io le izy fa nefany an, raha W sy ny A zany an, va ny fiantsoana an'zany no tena izy an. Vava, n'aiza n'aiza no resahanao de vava le izy zany. De hiverentsika am'zay le le teny teo zany an, no ampitsika ao anatin'ny tohiny. Izy io zany de type abjad hozy ry zareo a, utilisé comme alphabet, zany hoe ny karazan'io zany dia alphabet jiosy a, sy ny karazany zany. Epokan'izy io de tany amin'ny taona moins 200 any, vers moins 200 avant Yahoshuah, io izy io, io zany le izy eo, vers moins 200 zany avant Yahoshuah. Zay an, de ny système-n'izy io photo-cananéen, phénicien, araméen, de ny hebreo. Mbola hijery araméen tsika avy eo hoe ahoana ny famakiana io amin'ny teny araméana, satria ahitana antsika ny araméana koa ao an. De ndao indray tsika hidina ato ambany ato an, satria misy écriture hebreo indray jerevantsika. Io zany le vava zao le io a, vava, le wao, vava, dika hoe le vava ty, vavakin'zareo hoe vava, VAVA, hebreo tranainy mihitsy nanao an'izay a, fa tsy hebreo vaovao. Zay no jerevantsika eto a, de mbola hijery koa tsika karazany hafa ato ambany ao, ao amin'ny alphabet consonantique. Eto amizay tsika niditra ao anatin'ny alphabet zany. Ty zao le vava ty an. Io vava ozy izy a, na vava mihitsy, zany hoe le ho ao zany tsy ho ao zany fa tena vava ny famaky anazy. De io vava io zany a, tany amy taona -200 avant Yahosoa, de ve mihitsy ny fiantsoana anazy io, ve. De verentsika sorat arahantsika ry cadre iny a, ato ambony ato a, phonème, zany hoe phonétique zany le izy a, ny fond zany, ny phonème zany hoe ny fomba fiantsoana anazy zany, de zay zany fiantsoana azy a, ve ny fiantsoana an'izy io mazava be io. Aleo zany tsindriko tsara ataontsika anina indray aloha. Ve ny fiantsoana an'io izy tany amin'ny taona -200, tsy hébreu vaovao zany izy fa tsy hébreu moderne fa tena hébreu tranainy. Zay io izy io a. Io. Hitalomasontsika io hoe ve ny fiantsoana anazy. Aloha adikako kely io de avery sokafana amizay a, ho hitanareo tsara. Io a. Ohatrany tsy miaka, tsy mety miseho koa izy zany. Zao. Io le ve a, de io le vavy io a, de averiko amizay le nakaiky teo anondro anazy aloha. Aleo ty hiverina eto. Io izy io zany. De ty le vavy ty a, phonétique v, dia vava o, vava amy teny vao zany a, na hoe vava. Zany hoe ve mihitsy izy zany io a, hatram'izay fa tsisy zatra anareo hoe taty amin'ny hébreu moderne zany, fa hébreu tany amy taona -200 mihitsy no tena hoe ve ny famaky an'io. Zany hoe ny fiantsoana le IHWH na IHVH a, de tena vava mihitsy ny fiantsoana anazy a, ve ny dikan'izay a, Yavah. Zay a, mahita tsara ataontsika izy io tao anatin'ny Wikipedia, tena mahitsy be mihitsiny. Ary zany hébreu moderne zany kosany a, de voalaza ato indray ny aiza moa izy teo? Tsy hitana lehiny teo. Voatery mikaroka indray zany tsika aloha. Ny hébreu moderne indray a, Zasika aloha fa miteny aho hoe rehefa tafiditra ilay izy e. Raha mbola tsy tafiditra ilay izy dia tsy miditra nareo. Hébreu moderne indray a, aiza moa izy teo e? Ato ihany tsika. Misy anakaiky indray jerevantsika indray a. Somary mihaino kely satria aho tena mijery mihitsy ny histoire an'izy mba ho fantatrareo mihitsy hoe ny hébreu moderne zany anie ka misy fotoana nidiran'izany koa, fa tsy hoe koa de tenitenena fahatany hoe hébreu moderne io na hébreu train ancien, fa misy antony eto hoe hébreu moderne. Ndao tsika hijery ny fomba fizotran'le hébreu a. Ny hébreu mishnaique zany a, mbola Wikipedia any ty a, Wikipedia ny titre amin'ity, ampidintsika ery am'izay. Ny hébreu mishnaique de tany amy taona sixième siècle tany ho any, tamy premier siècle tany amy sixième siècle à peu près à la période du Talmud zany a, tany amin'ny premier siècle ka hatramin'ny cinquième siècle. Zany hoe tany amy taona -400 tany ho any zany izy io no tena nanomboka, zay no nanombohan'ity resaka mishnaique ty. De taorianan'izay de ny hébreu médiéval, zay le médiéval indray zany, hébreu médiéval tany amin'ny 10e siècle, zany hoe tany amy taona +900 tany ho any zany a, de nahitana ny diaspora juif zany a tam'izany fotoana zany. Ao anatin'ny Wikipedia daholo no jerevanareo an'izay a. De tany amy taona 900 tany ho any a, jusqu'à hatrany amin'ny taona 20e siècle, 1900 zany, 1900 tany ho any. De avy eo indray vao nisy ny hébreu moderne io, ty ny hébreu moderne io ambany io hitantsika am'izay a, ou renaissance ou reconstruction de la langue. Dia article détaillé hébreu moderne, izy io de tany amy 20e siècle, une renaissance moderne sous l'impulsion d'Eliezer Ben Yehuda, tany amy taona 1858 tany zany nanomboka indray io a, sy ny taona 1922. Izany hoe le hebreo moderna zany tsy mifandray amin'ny zavatra nampianariko teo mihitsy. Satria ny hebreo moderna dia tany amin'ny taona 1858 tany no nanomboka nandeha ka hatramin'ny 1922 io hitantsika io. Hebreo moderna zao ny titre ambony ery dia 1858 à 1922, satria misy miteny hoe ilay lettre V dia any hebreo moderne. Marina fa teny hebreo moderne mihitsy miteny an'io. Fa ny lettre V mihitsy dia ny hebreo ancien mihitsy no miteny an'io, dia nasehontsika teo hoe V ny fanononana an'io araka ny Wikipedia. Ka na hiteny vava nareo hoe WAV, na hiteny vava tsotra nareo dia V foana ny famakiana an'io. Zay anie izay. Ka ndao indray tsika ary hiditra indray amin'ny fanazavana anankiray indray an. Ity moa tsy dia lava tsika manao an'ity resaka ity fa vetivety ihany an. Hiditra indray tsika amin'ny fanazavana anankiray an. Ato amin'ny lettre hébreu moderne indray no jerevantsika. Tsy ny inona moa ilay hoe ao amin'ny arameanina izany. Ity izao ny teny arameanina. Avoakantsika eo ny teny arameanina io. Ity izao ny vava ity. Io izy io an, fa tena vava no mipetaka eo fa tsy hoe kony hoe AWAV zany fa tena vava mihitsiny an! Ary raha vao miteny vava tsika ka VAV no misoratra eo dia V ny dikan'izay ny anaran'izy io fa tsy hoe kony hoe O zany io, tsisy an'izany mihitsiny. Ada ino moa? Alphabet hebreu tany amin'ny taona moins 1500 io an, avant NE, araméen temps moins 1500 io. Dia nahitatsika mihitsiny hoe tena vava ny fiantsoan-dry zareo an'io an! Fa tsy haiko anie izany W izany na hoe wa, hoe o, satria misy manao le o mantsy izay na ve le yahoo io le novain-dry zareo o le vava, eh dia tsy afaka amin'ny fahotana ianao raha izay aloha ny zavatra misy e! Fa tsy misy an'izany hoe vava dia W dia égal o, fa V foana ny famakiana an'io. Izay no maha Yavah azy, ary izay miantso Yavah, afaka amin'ny fahotana. Fa izay niantso Yahoo, tsisy afaka amin'ny fahotana fa nandeha any amin'ny lalana tsy fandeha. Nanota, niteniteny foana, nitandrina didy folo, izany daholo izay niteniteny foana rehetra mikasika an'io anarana io. Nefa dia izy ihany mahita ary amin'ny boky ary hoe rava ny didy folo. Mahagaga ihany ange ilay olona. Izay izany hitantsika hoe i Arameana mihitsy io teny io, Arameana tany amin'ny taona moins 1500, dia io izy io, vava ny fiantsoana azy io hoe amin'ilay terme hoe V izany, ilay hitantsika tamin'ilay Wikipedia teo ihany. Ndao indray tsika izany hijery hafa indray an, araka ny zavatra efa hojerevantsika ato foana izany, alphabet araméen impérial ity indray misy anankiray ity an. Io zao ny alphabet imperial araméen, araméen imperial zany an, dia io hitantsika eo am, eo am, ato ambony moa zany inona zany? Ity ny hébreu carré an, a, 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 hébreu archaïque an, io ambony io, le tany aloha tany koa ny dikan'izay zany an, ohatran'ny tsy hita tsara manko ilay izy fa, aleo angamba ny hijery hafa mihitsiny an. Dia ny tiako tenena amin'ity mantsy hoe hitanareo eo le terme vava ve ny fanoratana anazy ity ambany ity, zay io tiako avoaka aminareo io, io le izy io vava, na ny hebreu carré an, na ny hebreu archaïque, na ny ino moa araméen imperial dia miara mamaky fa ve ny fiantsoana an'io, io raha tsika mahita vava be, antsoina kely nga le whatsapp eo azafady rankizy a, mba hitany an'io, antsoina kely whatsapp a, dia io. Hitanareo fa vava ve ny fiantsoana anazy ty hitantsika mazava azy. Vandravandra be ty mihitsy ny hoe io. Io. Vava le ve. Le vava io zany ve an, de hitantsika mihitsy fa na hebreu carré efa anisan'ny tranainy ihany izy zay, na hebreu archaïque de io ihany izy io an, miaraka amin'ny arameanina, nampiarahana amin'ny teny arameanina zany, de nilaza mihitsy mazava mihitsy fa ny lettre vav dia nantsoina hoe V fiantsonana azy io. Faharoa zany zay no ahitanareo anazy tsara zay an. Dia ndao ndray tsika hijery zavatra hafa raha mbola misy tokony resahana. Dia toy ihany moa zany iny hitantsika teo iny. Aleo hijery hafa indray tsika raha ohatra ka mbola misy tokony ho jerevana. Ein, ty le teo zany. Ty le teo fa somary diso le teo an. Ny teny voalohany tamin'iny zany phénicien, satria avy amin'ny teny phénicien ny teny hebreo, mifanakaiky be ry zareo. De avy amin'ny phénicien koa misy mifandray amin'ny grec koa le izy an. Zay le teny grec zany an, reny phrase apetrany reny. De ao ny araméen koa rehefa avy eo an, ny araméen impérial ou paléo-judaïque, zany hoe efa tany aloha be tany zany. De ao indray an ny hébreu carré archaïque, de io zany hoe deux formes nomeny an, de ny farany hoe hébreu carré moderne, zany hoe samy manana ny place-ny zany reo zavatra eo an, samy manana ny fomba, zany hoe fa ny iray mbola efa ela be tany an, de niara mametraka daholo zany rehetrarehetra reo ty ambany ty amizay io izy io an, fa ny lettre vavy an, ore zay zao averiko tsara. Io an'ny lettre vavy a, tamin'izay nitenentsika teo iny a, dia tena V mihitsy ny fiantsolana azy, io hitantsika io, izay no tiako aseho teo hoe, tsy namorona mihitsy ny taminareo aho izany fa tena ny marina mihitsy ilay izy a. Aloha moa izany moa kely an'ity, izay. Tsy mety, mandà be ilay izy, tsy haiko hoe naninona angaha. Io e! Io fotsiny izy zany hitantsika mivandravandra be hoe le he zany a mba an'io mentsomentso be io a de io tsy he fa le vava zany a zay antsoina vava io izy io a de hitantsika tsara mihitsy hoe fa ve ny famaky an'io a na tany amin'ny arameana na tao amin'ny hebreo carré a de miara-mamoaka mihitsy ny fa vava le soratra zany. Ka izany no tena, izany no itenako amintsika hoe tena vavy an'io ary ny wikipedia mihitsy ary no niteny an'izay an, hoe vava ny fiantsoana an'io fa tsy misy ankoatran'izay. Dia ndao hoe jereo kely raha mbola misy hafa indray an, mahita tsara iny angamba nareo rehetra rehetra dia ndao tsika hijery indray an, sao dia mbola misy hafa indray an. Dia indray moa tsisy anarana ity, raha vao tsisy anarana dia tsy dia omeko antsika, satria efa be dia be mihitsy ny ato rehefa misy anarana ity izao ny V. Dia angambany efa ampy kosa izay. Alehantsika ho ato an. Ity koa mbola misy hafa aty an. Hum. Somary mikaroka foana hoe aiza no misy vava ho hitantsika. Hay ity indray izao misy anankiray ity azontsika ampidirina amin'izay teknisianina. Ity indray zao ny vava zao, alpha, hebreu alphabet 4 zany. Ity moa zany efa presque moderne ihany fa tsy mampanina fa avoakantsika fa ny lettre vava dia tena V mihitsy izy io. Io hitantsika mivandravandra be amin'ny sary mihitsy hoe vava égale V ny fanoratana anazy zany. Zay. Ary ao anatin'ny bible mihitsy ny hoe The Israel Bible dia ao anatin'ny bible ny Israel mihitsy ny hoe tanana io fa tsy za koa no namorona an'io an. Aleo moa za na mamorona koa na tsy mamorona, ny marina tsy maintsy marina, efa nanome antsika ny tany amin'ny taona moins 200 dia nanome antsika ny amin'izao vanona izao fa voatazona foana ny lettre vava égale V a, noho izany a, ny terme hoe Yavah no marina fa raha vao terme Yahoo zany tsy marina zany satria namadika an'le V vava izy nataony hoe Yahoo, le lasa W zany teo de lasa hoe O, ho azavaiko amintsika hoe nahatonga an'izay rehefa avy eo a, fa nanazava tamintsika hoe ny teny rehetrarehetra hitantsika teto a de manambara daholo fa le terme hoe W zany na V a de O tsy V tsy O ny anarany iny fa V ny anarany iny, tsindriko tsara, tsy O ny anarany fa V. Ataoko ama fa azontsika tsara amizay le izy a, de mba tsy hanaonao foana mihitsy tsika na amin'ny lafiny iray na amin'ny lafiny iray. Ka ny navoan'zareo nanao an'io zany le teny latinina e, donc hoe aviantsika taty hatramin'ny taty hatramin'ny ina moa? Tamin'ny alphabet phénicien. Tao amin'le teny latinina navoan'zareo satria novain'ny teny latinina O le izy a, de novain'ny teny latinina V le izy a, de novain'ny teny latinina W le izy a, ary misy teny latinina manova an'io Y koa raha ny tena izy, de zay no navoan'zareo. Zao nge vakintsika ity a! Hoe tato amin'io teny latina ity no navoan-dry zareo a, tao amin'ny fandikana teny hebreu alphabet phénicien. Ny phénicien mantsy hitantsika teo hoe tao alohaloha teo. Sao mantsy zareo miteny hoe mba jerevo kely ny alphabet phénicien e! Hita daholo izany. Alphabet phénicien io izao an. Dia ao amin'ny alphabet phénicien izany an, dia ahitantsika mihitsy ny hoe, ka phénicien izany moa tsy hebreo an. Marihiko fa tsy hebreo an. Dia manoratra an'io Y izy na O. U, ity U ity izany. Marihiko nefa fa tsy teny hebreo no arahantsika fa. Teny, tsy teny fenisiana no arahantsika fa teny hebreo tranainy. Ka ny teny ny fenisiana manao an'ity vava ty hoe u na y. Zay no anaovan'zareo anazy, u. Tena u mihitsy iny e, u. De ato amin'ny teny latina am'izay le misy an'le hoe sady misy f io an, misy u io an, misy v io an, misy w io, misy y io. Zay zany le izy e. De lasa miovaova eo le teny an, de mifangaro amy teny latina ny hafarany an, de lasa u, lasa v, w, y, misy f akory miara. Ka ireny nefa ny hoe teny fenisianina le izy. Ka mety tsy dokany teny fenisianina le olona, de navadiny teny fenisianina u le izy, tena izy. Fa tsika tsy mamaky teny fenisianina, fa ny teny fenisianina mifandraindray amy teny hebreo fotsiny, fa tsy midika hoe égal teny hebreo. Fa rehefa nijerevantsika ny teny hebreo zay hitra navoakantsika teo zany an, na ny teny arameana, ny arameana ny teny akaiky, satria i Abrahama eka arameana e. Donc tsika hijery an'izay teny zay tokoa e. Eo somary jerikina zay arameana zay tsika. Tokony hita ato ihany aloha zay aloha, karohiko kely misy ny hoe somary jerikely an'izay teny zay tsika aloha raha mi-existe indray ato aloha. Tokony misy an'izay ato an. Satria na zany Abrahama zany ake tena tsy hitako mihitsy le teny, fa nefa anie makiariko an'izay ihany taloha, fa zareo aramianina zany no tena nanakaiky ny teny hebreo, zay no tiako tenenina zany. Saingy tena tsy hitako mihitsy moa le izy zao hoe aiza marina le izy. Tena tsy hita mihitsy le izy. Fa nisy fotoana nahitana an'izay mihitsiny an, de ohatrintsika le teny zany tena marina hoe na ny teny rehetrarehetra eto ara de manazava be am'izay ny dikateny maro samihafa zany, fa le io zao le arameana hitantsika ty, ampidiro kely nge hoe tena vava ny famakiana an'io le nresantsika teo an, io izy io an, vava ny famakiana an'io zay. Ary raha vao vava zany an, de ve ny famakiana an'izany amin'ny hebreo io zay. Zay ny apetrako amintsika zany. Indraindray mijery hafa raha mbola mahita hafa indray, satria ohatra misy hafa maromaro mbola nijerevako izay any, raha ohatra ka mbola ato na tsy ato intsony an. Laziko kely hoe jerevantsika Deoteronomia sao dia mba ao ihany an, 26:5. Deoteronomia 26:5. Deoteronomia 26:5. Deoteronomia 26 andininy fahadimy. Ty Syrianina ty. Dia hiteny eo anatrehan'i Yavah Andriamanitro ianao ka hanao hoe, Syrianina mpanjenjena ny raiko, ka nidina tany Egypta izy, dia nivahiny tany tany mbamin'ny olom-bitsy, ary tany izy no tonga fiainana lehibe sy mahery sady maro isa. Ka ny dikan'ilay Syrianina moa, Arameanina ny dikan'ilay Syrianina izany. Aleo ange sokafako manontolo ity raha ohatra ka mivoaka ery izy. Ohatran'ny tsisy. Syrianina dia Arameanina dikan'izay. Aleo ange jerevantsika ao amin'ny ato amin'ny Baiboly ato e. Arameanina, Syrianina. Deoteronomia firy moa izy teo raiky izy? 26 firy? 26:5. Dia ery ambany ery no misy an'izay teny izay hoe Arameanina. Io zao ery ambany ery hoe Arameanina. Misy petit un le hebreo dia hoe Arameanina ery ambany ery, afaka mijery daholo ny tele any amin'ny baibolinareo hoe Arameanina zany. Zany hoe Syrianina. Ny Syrianina zany dia Arameanina ny dikan'izay an. Ka i Abrahama zany dia Syrianina na hoe Arameanina. Dia ilay mahatonga ny hoe mijery an'ilay teny Arameanina tsika, dia atao amin'ny teny Arameanina no ahitantsika fa le lettre vava zany an. De tena vava mihitsy ny fiantsoana azy, zany hoe ve ny fiantsoana anazy zany. De mazava be raha am'izany hevitra zany fa tena Soratra Masina mihitsy no miteny fa ny Arameanina dia mamorona ny anarana hoe vava amin'ny teny hoe vava zany, VAV. Zay ny fiantsoany anazy fa tsy haiko ny hoe lasa mivadika ho. Ka ny anjareo moa zany noho ny am'le, satria le tena jerentsika hoe ahoana ny fomba famakiana an'le V, V zany na W a, de ny famakiana anazy de tena ny vava de V mihitsiny. Ka raha misy miteny hoe tsy misy lettre V ny hebreo a, de olona mpandainga velona mihitsy zany fa misy lettre V be ary, ndao raha aventsika vakiana tsara hoe misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ho an'izay miteny hoe tsisy lettre V zany a, de olona mandainga velona zany. Jerevantsika le Wikipedia teo raha ohatra ka naventsika vakiana le Wikipedia, de misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ary ancien hébreu mihitsy iny ity, hébreu ancien, alphabet hébreu, caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien. Hébreu ancien zany ity a, araka ny voalazan'iza moa, ny hébreu ancien de tena misy mihitsy ny vava io a, io efa resahantsika io izy io le vava, eo akaikin'ny he io a, de eo akaikin'ny zainina io a, de io le vava io. De io vava io rehefa midina eo ambany am'izay tsika vakiana am'izay izy amy teny hebreo a, histoire écriture hébreu zany a, tsy ao. Aiza moa izy iny? Ato ambany ato izy iny a. De alphabet consonante et valeur phonétique zany. De miditra am'izay tsika hoe ny famakiana an'io ato de mazava be mihitsy iny le vava, nomeny tsaratsara ato mihitsy iny a, vava io le vava hitantsika tary a, io le vava de nomeny ato tsara mihitsy ny, fa tena ny famakiana io de V, io mivandravandra be ngeza be mihitsy ny hoe V ny famakiana an'io, io le nomeko. Ka raha misy miteny hoe tsy misy V zany ny hebreo a, aza miteniteny foana. Ny hebreo tranainy manana lettre V mihitsy izy a, ary vava ny fiantsoana anazy, io hitantsika tatika hatramin'ny voalohany tatika hatreo iny. Io hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, ity le hébreu teneniny ity a, les consonnes de l'alphabet hébreu a, ireo daholo ary izy zany a, de misy an'io vava io. Ary ny teneniny mihitsy ny hoe vava, ka reo vakiana am'izay io vava io ary ambany ary a, de V. De raha tsika mety mihitsy izay. Any misy tsara mihitsy ny V amin'ny baiboly tranainy a, fa tsy haiko ny hoe le W io vakiana hoe O. Mety aiza koa zany namoronanareo an'le O na iza ary hoe V, W. Ka ny W zany a, tsy ny ino moa, ny ino moa, ny arameana ange tsy manana teny hoe W zany, tsy hiteny hoe W fa va fotsiny fiteniny, v, fa tsy hiteny izy hoe W. Fa ny olona arakaraky ny hoe mandika an'io teny io no mahatonga anazy manao W a. Ohatrany hoe zareo anglisy no mandika an'io de ataony hoe W. Fa raha ohatrany hoe français no tonga eo de ataony hoe V. De zay nahatonga an'io problème hoe W sa V le izy. Noho ny amin'le fandikany zareo manam-pahaizana nikaroka tany an, de nataony W le izy. Fa rehefa jerevana am'zay nefa ny tena original ary amin'ny teny hebreo ary an, V no famaky an'io. Ary zao, ze nanonona Yavah no afaka tamin'ny fahotana. Ary tsy manota intsony. Fa izay nanonona Yahoo kosany an, nirotsaka tao anatin'ny fahotana. Izay ilay izy e. Dia ndao jerevantsika amin'izay ny fandikana maro samihafa nataon'ny olona hoe avy aty amin'ilay teny, ilay teny ve izany an. Ndao jerevantsika kely izy an. Ity izao misy alphabet orientaux ancien an, dia ahitantsika an'ilay hoe hébreu carré ihany koa. Ry zareo Samaritanina, dia ny rabinika, dia ny valeur numérique-ny an, dia ny ity tsy dia hitako tsara ity manino hébreu ity. Dia jerevantsika indray ato an, ny ao anatin'ny hébreu carré no ahitantsika hoe ny vao, ny hoe vava zany nataon'zareo hoe vao, dia V ny fanoratana an'io io. Io ngeza be io. Valeur an'ilay izy zany rehefa soratana zany dia ity ambony ity le valeur. Valeur ambony io an. Dia rehefa soratana izy io an, dia mamoaka ny hoe V. Io hitantsika tsara mihitsy ny hoe V. Ka mazava be zany fa rehefa mijery an'ilay soratra hebreo tsika, dia tena mahita mihitsy ny hoe V ny fanoratana an'io an. Zany hoe tsika hijery hafa indray tsika aloha. De mbola manana maromaro tsika any amin'io, de aleo jerevantsika daholo le maromaro ato an, vao jerevantsika rehetra rehetra any an-tokantrano any. Eto indray zany tsika aloha. Ty rehefa hitantsika teo ty an, ity koa efa hitantsika teo ty an, ity efa hitantsika teo le, oay, aiza indray ny sasany ary. Mbola misy hafa koa any, azo kely e, mbola jereko aty aloha aty an. Ato le izy ity, le izy ity kay. Le comparaison ny grika aty an, vao ny fiantsoany anazy vao obsolète hozy izy, zany hoe misy fiteny tsy tena mipetraka tsara fa aleo aloha tsika hijery hafa indray an. Hijery hafa indray tsika. Satria tena tsy maintsy mijery an'ity aho mba ahitanareo hoe tena misy fiteny maro mihitsy anie manaporofo an'izany e. Fa tsy haiko ny hoe tsy misy teny maro manaporofo an'izany fa tena misy mihitsy manaporofo an'izany an. Fa tsy haiko ny hoe tsy voaporofo ilay izy. Dia ilay fanaporofoana ity omena anareo ity. Anie moa izany tsy misy ity fa tsy dia misy ity anakaiky ity. Aleo jerena akaiky fa mbola misy hafa koa any an. Satria hoe maninona moa hoe inona izany no mahatonga anao mitazona an'ity be dia be ity satria hitako ilay izy ko. Dia mijery aho hoe ity daholo misy an'itony an, dia jerevantsika ilay izy. Aleo tsika hijery anankiray indray an. Izany hoe mijery an'le lettre foana zany tsika, hoe lettre fanaporofoana hoe tena misy mihitsy izany le fifanonona hoe vava ve zany, de zay io omeko antsika io zany amin'izay tenin'olona be dia be mihitsy, efa nanome moa zany teo aho, hatrany amin'ny wikipedia nomeko anareo an, de na zay tsika moa hijery hafa indray fa mbola misy hafa fa tsy hitako ny nalehany tato an, aiza angaha izy iny. Tsy ato mihitsy ilay izy fa nankaiza angaha iny anankiray iny? Lasa indray hoe ity. Mbola tsy hita mihitsy ny alehan'ilay izy. Azo kely aloha manana faharetana kely tsika aty, manaporofo mantsy za io. Dia izay no mahatonga antsika hoe. Alaintsika hijery anankiray aloha fa tena tsisy, tsy jerevako ohatran'ny tsisy izy daholo fa ohatran'ilay efa noteneniko teo ihany nefa tena misy hafa mihitsy any an, dia aleo jerevantsika kely ihany aloha izy izany sao dia ato, sao dia ato. Tsy ato koa ilay izy. Aiza indray izany tsika? Ato ve? Hoy nareo ela be izany iza manao an'izany fa za mampianatra mantsy dia tena mandresy lahatra mba tsy hanaonao foana intsony nareo hoe tena nisy ilay zavatra notenenin'ny ambassadeur an'i Osaziadia dia mba tsy miroroa saina intsony ny dikan'izay fa tena mipetraka tsara ao amin'ilay teny izay nampianarina satria izay ilay mahasoa anareo hoe tazomy ny teny nampianarina izany. Tazony ny teny nampianarina satria tena nampianatra anareo mihitsy anie hoe tena ve ny fanonona an'io fa tsy misy ankoatran'izay zany. Somary kely hijery kely vetivety kely mihitsy tsika hoe manana faharetana kely an, sao dia mba hitako ato ihany le izy. Hum. Ny hoe tena marina zany tena tsy hitako mihitsy aloha le izy e, zay no fahamarinana. Niala tato le izy an. Misy anakaiky izay mantsy no tiako omena anareo an, fa niala tato mihitsy le izy. Dia andraso ange jerevako kely hoe manana faharetana kely nareo fa jerevako vetivety sao dia hitako ihany le izy an. Miandry kely nareo fa mbola vao tsy lasa lavitra ny fotoanantsika. Hum. Somary hijery kely zavatra mihitsy mantsy aho satria tiako aseho anareo mihitsy ilay izy hoe ity aho ilay izy an, dia amin'izay nareo dia mba mahafantatra mihitsy hoe tena. Misy le teny nampianarin'ny ambassadeur ny Osasiadia zay. De ity le izy a, ity zany le alphabet hébreu miaraka am'le fanovana taty aoriana, asehoko anareo am'izay a. De ity izy ity, fa hitako ihany le izy zany. Dia ity le izy ity a, afaka ampidirina am'izay le izy. Ity zao le vava, de io vava io zany a, ve ny fiantsoana an'io, fa ny olona nanovana azy o sy o sy o. Taty aoriana vao nisy nanao an'le o sy o, zay no marina amin'izy zany, fa tsy ny tany aloha no nanao an'io. Zay satria hitantsika na tany amin'ny alphabet arameana aza tena vava ny fiantsoana an'izy io. Fa noho ny amin'le zava-misy tamin'le fanamboamboarana am'zay de lasa nivadika o le izy, nivadika o le izy, zay le izy zay. Ka ho hazavaiko eto am'zay no mahatonga an'izy nataon'ny sasany hoe o a, noho ny amin'le transformation no nahatonga an'iny zany. Zay hanao sary am'zay za, zay aho vao hanao sary a, rehefa hitantsika daholo zay zavatra rehetra zay de hanao sary am'zay za hoe ity no nahatonga an'io, ity no nahatonga an'io, azafady indrindra. Raha maty le retour a, dia tsy hitako le sary. Ty zao le iode a, ataontsika le hafa. Ty zao le iode a, de ty zao le vava he a, ty zao le vava, ty le he. Ka ity vava ity zany a, zay amizay vao nazava hoe misy fanovanana ohatran'izao izy io. Ny original tamin'io a, V, vitako mangamanga le original zany a, ny original V, ty ny original. De taorianan'io original io a, rehefa novaina indray ity zavatra ity a, natao an'izao, de nasiana teboka eto ambony a, de io no lasa O, io no lasa, io no lasa O zany io fa tsy, efa tsy izy io a, ty no lasa O ty, anefa transformation, de rehefa ty indray a, natao ohatran'izao indray ny teboka, misy teboka ohatran'izao eto ampovoany ato amin'ny tezany ato indray, de ty indray no lasa O, ty no lasa O, ary ny U le atao hoe U na hoe U, U zany U. Zao no tena fipetak'le sary ny tena izy a, amin'le fanovaovan'ny olona. Niala tamin'ity original ty zany zareo ny tena marina, de zay no nahatonga an'izy mianakavy tsisy afaka amin'ny fahotana fa nanaonao foana. Iny ny original iny, iny ny original io, io. Ty vava ty ny original, original amin'ity zany a io a, ary zay niantso an'io V a afaka amin'ny fahotana, zay namadika an'io O a tsisy afaka amin'ny fahotana. Ary ny mahagaga anie, fafako io a, aloha raisitsika soratra io fa misy lava lavantsika an'ity indray andro any a, de raisina soratra foana ireny mba ho tadidy amin'ny manaraka, na dia hitanareo tsara hoe nampianarin'i Ziady ahy io. Dia hijery eto indray tsika dia efa fahantsika ilay izy a. Dia izao ilay izy ange e, raha ohatra ka nandray an'ity ho ahy tamin'ny voalohany, averintsika tsara ilay sary, mba mahagaga ihany anie e, raha nandray an'ity Iod ity izy a, He a, ho an'izy ireo namadika an'io Yahoo izany, dia mba gaga ihany tsika amin'ity sary ity hoe ato ry zareo a, namaky hoe I ity a, soratantsika ity a Iod, dia ny ato no soratany hoe A, izany hoe naka an'ilay terme Ya izy izany a, dia tato izy naka O izany ity izy tato nataony O ity, Yahoo, dia najanony H ny tato. Fa antenamperaka, maninona tsy mba natao A ty? Mba nampidirina tato koa ty A ty. Zay aloha soloko ty e. Asa aloha. Ataoko lavidavitra le H ato. Maninona zany tsy mba notaritina tato io de nafindra tato koa hoe natao hoe io zany ny nen'zareo aloha Yahoo. Aleo soratako eto hoe Yahoo. Io zany le Yahoo ty. Ya. Ya. De O. De misy asa taloha na tiana na tsy tiana, fa raha vao tsy misy asa eo de mankaiza zany le asa, ny dikan'izay? Efa antamy fantena mipetraka hoe naninona najana iaoly izy, najanona hatreto zany, asiako ity, maninona ny najanona ity tsy nampidirina fa najanona tamin'ity terme Yahoo ty? Nankaiza le azy tsy nampidirina fa tokony hitohy? De lasa hoe naninona tokony mba hisy nisy ange tato, heveriko tsara ia de A de H de ty zany le O io niteneny zareo teo a, de eto le H, maninona zany tato tsy nasiana A io? Nefa ny tena mipetraka mba hitonga mba hivoaka hoe Yahoo, fa ny anjareo moa zany de ty ty ambony ty, ny anjareo ty ambony ty a, ty Yahoo ty hono ny azy ty. Zay fa ny tena mipetraka amintsika hoe inona ny dikan'io? Maninona ianao nanao hoe Ya tato, de maninona raha manao hoe Yahoah koa ato? Tokony asiana Oah ange ato e! Fa ny tena mipetraka izay hoe maninona tsy nasiana A? Satria ianao nametaka A tato, maninona koa ato no tsy asiana Oah? Tsy haiko na azon'ny mpihaino ilay tiako tenenana hoe raha nametraka A ato amin'ilay Ya izy an, dia tokony mametaka Oah koa izy ato amin'ny farany A, dia lasa hoe Yahoah. Tokony Yahoo any intsony fa tsy tokony hajanona amin'ny Yahoo, ary raha manoatra Yahoo nefany izy tsy eo le asa. De inona zany le soratra ny dikan'izay hoe nankaiza zany le tetragramme hoe Iod He Vav He, nankaiza zany ty? Efatra anie io lettre io e! Ary lettre lettre an'ny jiosy, alphabet ny jiosy io, ny efatra io, nankaiza le le lettre Iod He Vav He, nankaiza io? Fa najanona teo amin'ny Yahoo, ka ho an'izay niantso Yahoo rehetrarehetra, nankaiza ity aty aloha no tsy napetraka, fa tokony Yahoo io, fa raha napetrakareo tamin'ny Yahoo io an, satria nareo miantso IA ato an, dia tokony ho A koa ny antsoinareo farany ato, satria nareo nametaka IA, YH, ka ty koa A koa ty, asivo A, H koa io, fa tsy misy an'izany atao hoe Yahoo mijanona fotsiny Yahoo izany e. Tsy misy an'izany hoe araka ny fiteny hebreo, tsy misy an'izany, izany no atao hoe fandrebirebena saina ny tena izy. Fandrebirebena saina, fa raha ohatrany io ka Aho no misoratra eo an, dia mbola misy lettre ato, ka raha ajanareo Yahoo nefany io an, dia io nareo fa tsy afaka amin'ny fahotana e! Ary raha nataonareo Yahoah io an, dia tsy afaka amin'ny fahotana foana nareo e! Satria ny Yahoah ihany no atao hoe Yahovah koa rehefa avy eo an! Zay ange no nahatonga an'io lettre io voa dia lasa tonga hatrany amin'ny Yahovah, ny sasany manao Yahoo, ny sasany manao Yahovah, ny sasany manao. Mba eritreretinareo amin'izany e! Ndao ange jerevantsika indray ny vin'le Yahoo e! Zao indray ny vin'le Yahoo. Alaintsika sary indray ity aloha fa fantsika fa tsisy ity a! Aleo ihany. Ho atoron'ny izay rehetra manao ratsy indray hoe jereo ange ity adalanareo ity. Zany tsy izy daholo zany ireny rehetra rehetra ireny a! Jery hafa indray tsika. Fa fantsika indray aloha ity a! Avy aiza no nahatonga an'io Yahoo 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 io a? Dia efa nampianariko fa averina kely indray mandeha. Izy io a dia avy amin'ny terme hoe. Ity zany le le vava de he. Zao. De ity zany an, nataon-jareo hoe i, de le he a, a h. Ty a, ty a, de ty a, ty a, h. De ty am'zay an, nasian-jareo an'ity zatra ky hafahafa ty mihitsiny e. Nasiana an'ity te-, ny sasany manao an'ity an, nasiana teboka ato an, de asiana A zay ato, ohatran'ny T zay. Zao no nataon'zareo, io zany tsy niova le quatre lettres fa zao no nataon'zareo, de ty lasa hoe sady O ty an, no misy va io an, satria le V sy ny A ato ambany, le ohatran'izao kely iny mantsy A ny dikan'iny amy zareo, A ny dikan'ity, A ny dikan'io, de zay anie misy an'ity T kely ity, de lasa misy O an, de lasa va an, de zay vao asa ny farany. Zao ny zao ny hevin'le Yahovah. Io hita any amin'ny teny zareo any io an, sy ny asiany teboka ato de sy ny ty ato, zay. Zay le Yahovah zay. De anjarantsika am'zay zay mieritreritra hoe jereo moa ty adaladalana ataon'ny olombelona ty e. Sasany ndray manao an'izao, ty ndray ataon'ny sasany ty. Le adaladalana rehetra de avy any ny niavian'le Yahoo. De io le Yahoo koa io zany, zao ndray ny adalan'ny sasany. Betsy indray ty. Mbola adalana anakay koa ty, ty Iod, de He, de Vav, de He. De avy ndray ny sasany avy any. Asiany teboka menamena indray ato. Eto amin'ity he ity asiany teboka menamena dia Yahoo lasa dia ato asiany teboka anankiroa ato an. Dia le dia vakiana amizay tsika i Yod a, vakiana amizay io an, dia zao ndray le izy zao. Ty an Yod a, ka e moa ko ny dikan'io deux points io, i an, de e le deux points an, ty zany e ty an, de ny H, H ihany an, de ty midina ato de lasa O an, de ty mivadika ato de V an, de ty mivadika ato de A an, de H. Zao no nahatonga le Iehovah dia ny Iehovah mivadika Jehovah rehefa avy eo. Zao daholo zany ny hadalan'ny olombelona rehetra amin'ny fanovaovana an'io anarana io. Ka ireny rehetra rehetra ireny le tsy mety daholo ireny. Ampianariko antsika aleo raisina sary indray le izy a. Matoky aho fa azonareo daholo amin'izay ny sary teo a, ho an'izay rehetra nianatra. Dia averina kely angamba le izy teknisiana mba ho hitan'ny olona amin'izay ny tsirairay avy a. Ty zao le Iehovah ty a, na le Iahovah koa. Dia mifarana amin'ilay Yahoo moa ilay izy izany dia nasiana asa fotsiny rehefa avy eo. Ohatran'izao ny fanatona ny Yahovah raha ny tena izy an. Fa tsy hoe ilay W izany no lasa O, tsy marina mihitsy izany. Fa io mihitsy no lasa Jehovah sy ny Yahovah izao sary izao. Satria ny W dia tena vakiana V mihitsy ny hatraiza hatraiza fa ny olona mody manovanova ny hoe O O izany fa V foana ny famakiana an'io hatraiza hatraiza. Zay zany no ny fanazavana amintsika mikasika ny amin'ny teny. Dia ndra misy zatra koa kely vetivetika indray aloha an, mba somary mihaino kely daholo aloha tsika zany. Io moa efa voaray izy iny sy diso an, efa voaray izy io? Efa voaray io. Misy zany aloha jereva kely vetivety an, parenthèse kely indray amintsika rehetra ao an-tokantrano an, amaramparanana anazy aloha. Lasa kely hikariko an'ity vaovao nakaiky ity indray an, raha hitako ihany ilay izy fa mijery an'ilay izy aloha an, dia tsy kivy na malahelo hoe ohatran'ny lasa ahoana zany zavatra zany de tena mety izy fa aza manao zay satria mahasoa antsika mihitsy ity zatra ampianariko ity an, ho jerevantsika araka ny fahamarinany an, miankina amle connexion koa ato moa satria le connexion mihitsy no tena jerevana an, teo anaty connexion ny zatra no karohako zao an, ho jerevantsika mihitsy ny hoe mba tsy hisy intsony zany no sodokan'ny ino Ny faharatsian'ny toetran'ny sasany manimba anareo ho any amin'ny fahaverezana dia ampianarina antsika ilay fahamarinana hoe izao no izy amin'io dia aleo mandeha amin'izay marina izay tsika izany. Izay. Hum. Ity izao an, avy ao amin'ny inona moa? Avy ao amin'ny Hebrew Dictionary Lexicon Concordance. Izay izany ity an, Keyword Studies Translation Definition Meaning izany dia ny lettre Yod He W izany, aleo averintsika amin'ny original aloha izy dia tsy hitanareo. Mijery amin'ny baiboly hebreo za an, baiboly hebreo tranainy ity resahantsika ity, avoakantsika ato ny amin'ny sisiny hoe iza moa izany e? Mbola tsy, aleo rehefa avy eo mivoaka ihany ilay izy fa jerevantsika ilay izy aloha. Ity zao le 15 3, ity le Yod, He, Vava, He. Io izy io an. Yod de He de Vava de He, de ho vakintsika io zany an, amin'ny teny hebreo. Inona le famaky an'le V an? Araka an'ity Hebrew Dictionary Lexicon Concordance, zany hoe tena zavatra tena nifandinihana be mihitsiny an, de ny famaky an'ity vava teo ry zareo an, va io. Alaiko sary. Io no ataony hoe Iahovah ny an'zareo tamin'ity an, dia tsy hay intsony na Iehovah na inona, tsy fantatra intsony izay tiany tenenina amin'io fa ny antsika ny maka sary ihany dia mamoaka an'le V fotsiny no tiantsika hatongavana hoe io ara le V fa hitanareo maso amin'izay an, fa tsy haiko hoe zatra niforonana na hoe nataona fa tena ao mihitsiny izy, voilà. Io izy io, io le vava io. Io zao le Yod He Vav He a, dia hitantsika fa mifandray amin'ity V ity mihitsy ary V A V A asa ny farany. Io izy io. Ity zao le V a, ataontsika volomparasy le V. Ity izy ity a, dia ity izy eto zany zao. Izany hoe ny vava zany ozy ny fianaran'ny rehetrarehetra izay manam-pahaizana dia nilaza mihitsy zareo fa tena V ny fiantsoana an'io V indray. V ny fiantsoana an'io. Fa tsy O zany ny fiantsoana an'io. Zay. Niara-nahita tsara zany tsika, maso niara-nijery, maso niara-nahita, no aloha adikako kely sao dia tsy hitany nalehiny dia averiko eo ihany. Fa tena ve ny anaran'izy io? Io an, le iod, fa sorry, le iod he vav he an, de tena vakiana vav izy io an, hitantsika mihitsy le hoe Yahovah hozy, io moa le fahadisoana amle teny reny mipetrapetraka reny hoe, reny le fahadisoana de io le ve io, ve ny famakiana anazy, angamba ny asiantsika marika tsara eto hoe. Ve ny famakiana anazy? TVT. Io zany izy io. Ve, ito izy ito e. Eo ataontsika menamena. Ve. Ve ny famakiana anazy? Fa tsy misy an'izany o zany. Ka zay zany anjarantsika mieritreritra amizay mandinika tsara mihitsiny hoe tsy misy niteniteny foana mihitsiny teto fa tena ny famakiana an'le vava de tena V ny famakiana anazy a, zay. Na le hoe W zany hoe V de tena V ny famakiana an'iny fa tsy O zany. Novakintsika tamin'ny hatrany amin'ny hebreo tranainy a, tany amin'ny moins 200, de hitantsika fa V ny famakiana an'iny. Ko raha tsy dia vendrana ve ny hebreo no tena marina, dia izy ve no tompon'ny teny, dia izy ve no hanova an'io teny ho diso ve izy koa aminao? Izy ange no tompon'ny teny e! Dia izy tompon'ny teny ve mahita fa ve ny famaky an'io dia ianao hanova an'io ho? Mba mieritreritra tsika. Zay. Ka hojerevantsika ary ny famakiana io tokoa amin'ny teny hebreo an. Zay aloha izany ny farany an. Efa niraisiko, aleo ity raisina sary indray mandeha. Dia no aventure kely indray tsika mpamaky teny robot. Amin'ny mamaky teny robot indray tsika, ity indray aventure a! Fa dia misy hiteny hoe inona indray ary ity ataonao ity fa ohatran'ny misy zavatra fa aventure, dia amin'ny maha aventure ny aventure zany a, kilalao anankiray a, ampietretinareo hoe tena misy ange ny teny mitombina tsara mihitsy ny amin'ny teny hebreo e! Andao ange tsika hanao an'ity e! Za aloha za aloha hamadika an'le clavier atao clavier hebreu e! Za aloha jerevantsika iny a. Zay. De ndao tsika ary hanoratra am'zay ato. Hanoratra tsika de amy clavier hebreu, iod, de hea, de vava, de he. Ndao nge henointsika io e! Henointsika io. Adika aloha le izy. Yava. Zay le izy, aleo atao akaiky micro eto, aleo vakiany a. Yava. Betsaka eny amle. Yava. Yava. Zay mihitsy nje, zany hoe io lettre io zany rehefa vakiana ie iod he vava he a, de Yava na ny robot aza mba mahay mamaky, robot hebreu hebreu mamaky an'io a, hebreu hebreu, mahay mamaky hoe Yava. Henon'ny teknisiana ve izy teo? Aleo heverina tsara atao akaiky eto a. Yava. Yava. Zay. Ka anjarantsika izany mieritreritra hoe rehefa vakiana ny teny hebreo dia tena mazava be mihitsy ny fanoratana hoe Yod He Vav He. Jereo teo akaiky kilalao, mba mahay hoe Yava ry zareo. Ny robot raha ve mahay dia tsy mba tsika hoe tsy mba mieritreritra e. Fa ino moa izany hoe ny tika tsy miditra amin'ny robot fa zany rehetra resaka robot zany resaka hafa zany fa ny tena fahamarinana jerevantsika hoe io teny io an dia tena manaporofo mihitsy fa tena manambara zany ny soratra masina fa ny anaran'ilay dada Yavah dia Yavah marina, Yavah ilay izy, ary anaran'ilay zanany dia tena Yahosoa, ary izay miantso an'izany anarana izany dia afaka amin'ny fahotana, fa ny anarana Yahoo dia anarana tefitefena fahatany fotsiny teny, tsy misy an'izany, araka ny teny hoe tsy manana lettre V ny hebreo tranainy, diso izany, hitantsika teo mihitsy ny lettre V. Dia adala ve ny hebreo dia zareo indray ve izany no ampianarina efa firenena hoe lasa O ny V aminazy? Ka raha tsy tia misaina izy, Izy tompon'ny teny indray ve ny ampianarinao hoe ianareo dia diso ity teninareo ity? Fa mba mieritrereta ny tena marina e! Lettre ve mivandravandra be zao ve mifamaky an'le vava hoe ve dia lasa ho avadikinareo ho fotsiny zao ve le izy? Ary vokatr'izany dia tsisy afaka ny fahotana nareo. Ka ny résultat, c'est le résultat qui compte. Tenenina amin'ny rehetra rehetra fa ny anarana mahafaka tamin'ny fahotana lasa tsy manota intsony ny olona, izany hoe naharesy devoly, dia ny anarana hoe Iah Iavah sy Yahoshua. Reo no naresy devoly ary ny tanjona dia maharesy devoly satria ireo no mamono ny olona. Resy ireo tamin'ny alalan'ny anarana hoe Yah Yavah sy Yahoshua. Zay. Manatona an'i Yah Yavah nareo a. Yavah zany a. Dia manatona an'i Yahoshua, Yahoshua le zanany a. Dia ho tonga any amin'ny lanitry ny lanitra nareo. Mirary soa antsika ry samy ho tonga saina hiverena amin'ilay tena tompon'ny teny, amin'ilay fampianarana tena marina, izay ny fahamarinana, miverena ao amin'i Yahoshuah, miverena ao amin'i Dada malala Yayavah, ho tahian'i Yahoshuah anie antsika rehetra, ndao hiary hivavaka aza. Voninahitra anao Dada malala Yavah, voninahitra ho anao mandrakizay. Ny hatsaranao ny amin'izay rehetra mandre ny teny, ary ny hasoavanao amin'izay rehetra mihaino an'izao fampianarana izao. Tahio ny fanazavana, tahio ny fampianarana, tahio izay rehetra nomena teto, hitondra soa amin'izay rehetra nandre ny teny ange ianao Dada Maria Yavah, ary hamindra fo amin'ny tsy fahalalany mba hiverenany mankao aminao. Mamalia vavaka ary mamalia antso. Aoka hiseho ny voninahitrao. Efa naseho ny fahamarinana fa ny anarananao mihitsy no fandravana an'ilay devoly sy satana sy ny forongony sy ny miaramilany, ny anaranao Yah-Yavah. Fanapotehana ny ratsy izany anarana izany, fandravana ny fahamaizinana rehetra rehetra izany, fanapotehina ny ratsy rehetra rehetra izany anarana izany. Anarana mahery, anarana manavotra olona, anarana mamonjy. Izany no nahatonga ny anarana hoe Yahoshua, Yah ilay Mpamonjy, Ianao izany Dada malala Yah Yavah. Voninahitra Anao mandrakizay. Misaotra ny amin'ny famonjena fa tena azo ny famonjena noho ny aminareo mianaka be fitiavana. Misaotra Yahoshua. Noho ny aminao tonga, tonga ianao mba hamonjy. Tsy atao very maina ny rànao Yahoshuah. Voninahitra ho anao mandrakizay. Tahio izao teny rehetra izao. Hitondra soa amin'izay mihaino Yahoshuah. Hitondra fahasoavana ho an'izay mandre. Izay ady ahy mangataka aminao, alefaso ny Fanahy Masina. Hiantso ny olona hampibebaka ny olona mba hitodika izy ho any aminao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malaiava. Amin'ny anaran'i Yahoshuah. Amen. Dia misaotra antsika rehetra niara-nihaino sy nanaraka ny fampianarana hatramin'ny farany. Ny ambasadaoran'i Yahoshuah faly niaraka tamintsika ary manonona ny hatsaran'i Yahoshuah mialoha ny hisarahana dia samy tahin'i Yahoshuah daholo amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.